La 4G Batelma vous présente Nivava. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manulchanao ni fampalalambaovao. Le pack Gold incluant l'internet 4G en illimité, plus 35 chaînes TV à 189 milliards seulement, le box Wi-Fi et le décodeur sont offerts. Blue Line. Manulchawanao ni vaovao. Ny valopolo isanjato momba ny fitateran'ireo mpizaika avy amin'ny diocese roa amby roapolo no efa milamina. Fiara-maherin'ny 3,000 no hitatitra azy ireo raha nambaran'ny tale jeneral'ny ATT androany. Tompotrano ndraikitra ambony tao amin'ny ladoany teo aloha miisa 4 no nahitra amponja vonjomaika tamin'ny sabotsy alina teo rehefa avy nandalo fampanoavana tetsy amin'ny pôle anti-corruption 67 hectares. Nidina ny tahampahafahana ho an'ny fanadina-mpanjakana CPE tamin'ity taona ity teto Antananarivo renivohitra raha ampitaina tamin'ny taona lasa. Raha ampitsy kosa no hivoaka ny CPE 6e ho an'ny eto amin'ny Sisikôtanaville. Nanomboka androany ny fametrahana ireo sinibian-drano amin'ny fokontany 700 eto Antananarivo sy ny manodidina. Vahaolana vojomaika ihany izany, anomboka rampitso ihany koa ny fanaovana ny étude géophysique mialohan'ny anaovana forage. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena vao mafy ireo nosy any avaratra andrefany Bahamas noho ny andro ratsy d'Orient omaly. Mitodotoa any États-Unis ity andro ratsy ity ankehitriny. Ny adetin'ireo avetrany ary. Finandra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny École TV manasana ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao dia eo am-pamaranana ankehitriny fotodrafitrasa lehibe eny Soa mandrakizay amin'izao andro vitsy tsy hahatongavan'ny Paparaimasina eto Madagasikara. Izao lafiny ara-teknika sisa no atao hoy ny tompon'andraikitra io nasaina. Ny fiafaran'ny herinandro izao no fotoana ampiasana ity fotodrafitrasa lehibe naorina anatanterana ny lamesa lehibe izay hotarin'ny Papa François ity. Amin'izao fotoana izao eo am-pamaranana tanteraka ny asa rehetra. Ny fanomanana arak'izao hitantsika izao ny fanajariana ny toerana zany efa vita tanteraka. Ny zavatra hitantsika an'ireo fitaovana lehibe ireo sisa dia manondraka mba tsy hisian'ny vovoka zany rehefa tonga ilay fotoana ndraisana ny Paparaimasina zany hoe ny sabotsy alina izay misy ny fiarany amin'ny tanora ary ny lahady ny lamesa lehibe. Ny any sisa atao zao mandra-pigadona an'izay andro izay dia ny fametrahana ny ara-teknika, ny fanamafisam-peo, ny écran géant, ny fanazavana ny toerana ary ny ara-teknika majinijinika sisa. Hitantsika koa misy ny fametrahana an'ireo toeram-pisakafoanana, ireo trano eva hivarotana, sakafo sy rano fisotro. Efa ao anatiny tsara zany tsika zao mametraka an'izany rehetrarehetra zany. Efa vonona ihany koa ny parking mirefy 230 hektara andray ireo fiara izay hitondra ireo mpanatrika ny soronamasina lehibe. Andalam-pamaranana ihany koa ireo trano fidiovana amin'izao fotoana izao. Ho an'ny fidirana eto amin'ny kianjan'ny Soa mandrakizay efa mipetraka ihany koa ny lamina rehetra. Ny afatra voalohany eo amin'ny toerana hidirana aloha, ny lalana izay miditra dia misy lalana anankiefatra. Ny lalana lehibe indrindra dia ny avy any Tsarasoatra izay hidiran'ny pèlerin rehetrarehetra. Raha izany zany ary dia misy ny tapakila izay hosavaina eo ampidirana, izay tapakila efa nizaraina tany amin'ny diocèse tsirairay avy ahafahan'izy ireo miditra. Ny lalana faharoa dia no an'ny manam-pahefana izay Avatondroibe. Ny lalana fahatelo dia avato ambadiky ity hôtel lehibe ity izay miditra vao Tanan-drano, ary ny lalana fahaefatra farany dia ny lalan'ny Paparay. Izay maro ireo fidirana ny fipetrahan'raisina dia ny sabotsy amin'ny 4 maraina no hisokatra ny toerana dia efa manomboka afaka miditra ny olona na ho amin'ny le fionana amin'ny tanora ary koa ho amin'ny lamesa lehibe ny alahady. Araka izany, tomombana ny fotodrafitrasa eto amin'ny Soa mandrakizay Androibe, efa tafapetraka ireo caméra de surveillance eo am-pamaranana ireo jiro anazava ny toerana sy ny écran géant ary ny sonorisation.
Ny valopolo isanjato momba ny fitaterana ireo mpizaika avy amin'ny diocèse roa amby roapolo no efa milamina fiara maherin'ny 3 arivo no hitatitra azy ireo raha nambaran'ny tale jeneralny ATT tamin'ity androanyity Michel Arana. Farany volana aogositra teo miisa 3,707 sy 10 hetsy ireo mpizaika ny soratra anarana anatrika ny fahatongavan'ny Papa François eto Madagasikara. 10 hetsy amin'ireo ny avy eto Antananarivo. Miisa 10,903 ny fiara hitatitra ireo 3,707 avy any amin'ny faritra raha toa ka mandinina ny 3,1 hetsy litatra ny solika ho ampiasaina amin'izany. Amin'ny ankapobeny efa voavany 20% ny fandaminana ny fitaomana ireo mpizaika hiakatra eto an-drenivohitra raha ny fanazavana. Asina comité d'organisation, komity mpandrindra ny fitaterana io isaky ny diocèse. Amintsika mitenjao aloha raha mitatitra tonga eto aminay eto isaoran'Andriamanitra dia amin'ny 20% eo efa voava ny olana fitaterana. Anankiroa ny tanjona antsika eto. Ny voalohany dia ny fifamoivoizana tsy misy loza, 0 accident mandritra an'io zany. Ny faharoa dia ny tsy hisian'ny fitohanana lavareny. Io fitohanana io dia manomboka any amin'ny route nationale, ny lalam-pirenena rehetra, ny fandalovana amin'ny tanàna lehibe, eny amin'ny arabe zany, amin'ny lalam-pirenena, indrindra ny fidirana eto Antananarivo. Ho an'ireo mpizaika hiakatra eto an-drenivohitra, ny 4 septambra no tokony hiainga ny mpizaika isaky ny diocèse. Mandinina ny amin'ny 7 sasany ariva hatramin'ny 9 maraina ny fotoana ifamezivezena akaty an-drenivohitra mba hialana amin'ny fitohanana. Fiara 10 hatramin'ny 12 ihany no mahazo manao karavanna. Ho an'ny fandaminana eto an-drenivohitra kosa indray, ny andro ny asabotsy irery ihany no ahafahan'ny fiara miditra ao soa mandrakizay. Tsy azon'ny fiara na iza miditra intsony kosa eny an-toerana ny andro ny alahady, ora 2 mialohan'izay ny olona no mahazo mifamezivezy. Mbola itoy kosa ny toromarika izay ho avoaka ny avy eo anivo ny mpitandro ny filaminana. Ohatra amin'izany ny fifamezivezena eto an-drenivohitra ary ho taterina aminao eto amin'ny fampahalam-baovao hatrany. Famafisina hatrany ny fomba fiasan'ireo patrouille militaire amin'izao fanomanana ny fahatongavan'ny Papa eto Madagasikara. Izao misy ireo paikady napetraka amin'izany. Mampianaraka toarasa. Volana maromaro izay no nisihana patrouille militaire teto an-drenivohitra ho fanakakezana hatrany ny vahoaka sy ho fiarovana azy ireo. Tsy maintsy amafisina hatrany anefa ny asan'izy ireo mba ahazoana vokatra tsara, indrindra ihany koa fanomanana ny fandalovan'ny Papa eto Madagasikara izao, raha ny fanazavana azo avy tamin'ny komandany herivonjin'ny Tafika. Fa ataoko angamba efa volana maromaro zay nanomboan'ity patrouille ity. Fa tsy hoe akory amin'ny fahatongavan'ny fanomanana fahatongavan'ny Papa Raimasina no misy patrouille fa mety fanamafisana angamba. Mieritreretiny eo amin'ny fibaikoana ny état-major général anamafisana mba tena hanomanana ampitoniana ny fahatongavan'ny Papa François manomboka amin'ny 9 septambra mandrapatonga any amin'ny 10 septambra. Misy manoloana izany ireo paikady napetraka ho fandrindrana ny asa ahafahan'izy ireo miara-miasa akaiky amin'ny vahoaka amin'ny ady amin'ny fampandriana fahalemana. Ny centre opérationnel micentralisé sy micoordonné ny action reto patrouille reto dia arakaraka ny baiko zany hoe secteur aiza na antsin'olona hoe secteur ary zay atembomanarina dia efa fantatra ny ao anatin'le centre opérationnel zany hoe any Ambohimanarina miseho ny misy ny fiantsonana dia ny ao ny manapa-kevitra hoe élément-ny régimantany anjotoana zany na any amin'ny 67 dia efa fantatry amin'ny commande ny région militaire ny Morin zany élément miaramila atao amin'ny R3 zany dia mampafantatra direct amin'ireo lehibe mivondrona ny chef de corps zany. Tonga nidina ifotony nijery ny fomba fiasa sy nanome toromarika ny amin'ny fanatsarana ny fomba fiasan'ireo patrouille militaire ireo ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny régimanta faritany miaramila voalohany omaly alina. Isan'ny nitondrana fanamariana tao anatin'izany ny tsy fahafan'ireo toeram-pisotroana na ny bara misokatra aoriany amin'ny sivoralina. Fandroany no namoaka ny lisitra ireo loholona solombavam-bahoaka ary mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta sy ny fotoana nanaovana fanambaram-pananana ny fitsarana avy momba ny lalam-panolorana Rarsona Andry.
Araka ny didim-panjakana laharana 2004 983 sy ny lalàna miady amin'ny kolikoly laharana 2004 030 tamin'ny 7 septambra 2024 ny amin'ny tokony hanaovan'ireo tompon'andraiki-panjakana isan-tokony ny filazam-pananana. Androany dia namoaka ny listireo loholona, solombavambahoaka ary mpikambana eo anivon'ny governemanta sy ny fotoana nanatontosana izany filazam-pananana izany eo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Filazam-pananana loholona miisa 420 nanomboka ny fa 4 Mey 2024 ka hatramin'ny 13 Martsa 2024 no lisitra navoaka ny HCC. Miampy ny lisitra na filazam-pananana solombavambahoaka miisa 500 nanomboka ny 17 Jolay 2024 ka hatramin'ny 13 Aogositra 2024 ary ny filazam-pananana ny mpikambana ao amin'ny governemanta miisa 20 nanomboka ny 17 Jolay 2024 ka hatramin'ny 12 Martsa 2024. Araka ireo lisitra ireo dia mbola misy vitsivitsy ireo loholona, solombavambahoaka ary mpikambana tao anatin'ny governemanta no mbola tsy nanao ny filazam-pananana araka ny lalàna velona misy eto amin'ny firenena. Andrasana araka izany ny fepetra ho raisin'ny tompon'andraikitra mahefa amin'izy ireo satria dia fanamby lehibe totosain'ny mpitondra ankehitriny ny anafoanana tanteraka ny kolikoly eto amin'ny firenena. Isan'ny ady lehibe amin'ny kolikoly ny fanaovan'ny tompon'andraiki-panjakana filazam-pananana. Iray hatreto ny kandidana anatitra ny antota taratasy firotsahako fidiana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Mbola tsy misy kosa ho an'ireo komuna rehetra toy ny distrika na Varandrano, Atsimondrano, Ambohidratrimo raha ny tatry ny OVEC. Fanandina. Hatramin'ny androany mbola baraingo amin'ny mponina any amin'ireo komuna manodidina an'Antananarivo izay nanaovana fanadihadiana izay ho kandida ben'ny tanàna ao amin'ny komuna misy azy ireo. Isan'izany ao amin'ny distrika na Varandrano, Atsimondrano ary Ambohidratrimo. Ireto komuna manodidina an'Antananarivo voatanisa ireto izay mbola tsy nisy kandida nanatitra antota taratasy firotsahako fidiana hatramin'ny androany, na izany amin'ny fifidianana ben'ny tanàna na ny mpanolotsain'ny tanàna. Ho an'ny ben'ny tanàna aloha izany hatreto dia mpanontany renseignement betsaka fa ny nametraka antota taratasy mbola tsy nisy mihitsy. Dia ho an'ny mpanolotsaina koa ohatr'izay ihany hoe manontany renseignement zareo dia mikarakara dossier fa ny nametraka amin'ny dossier zany hatramin'izao mbola tsisy. Dossier de candidature ho an'ny maire aloha dia mbola tsisy nametraka hatramin'ny androany amin'izao resatsika izao. Fa kosa ho an'ireo olona izay maka ny dossier mipesy fournir sy le imprimé ho fianoana zany dia fa isaky ny commune dia misy ireo candidat vesivesy maka ary ny commune 420 misy candidat daholo maka an'ireo dossier an'ireo pesy fournir sy ireo imprimé zany sy fianoan'ny maire izay annexe 1 sy le annexe 2. Le fikarakarana ny antota taratasy hoy zareo dia misy koa ny sasany avy amin'ny antoko politika dia mbola miandry ny anarana matotra zany hoe ianona no natolotry ny antoko dia izay no nampitarika anazy. Nijanona ho iray ihany koa hatreto ny kandida nanatitra ny antota taratasy firotsahako fidiana ho ben'ny tanàna teto Antananarivo renivohitra. Fa no manana ireo antota taratasy kajikajy politika ireo amin'ny ankapobeny no mahatonga ireo kandida miandry ny andro farany vao manatitra ny antota taratasy eny amin'ireo OVEC rehetra manerana ny Madagasikara. Fa tompon'andraikitra ambony teo amin'ny ladoany teo aloha miisa 4 no nahiditra amponja vojomaika tamin'ny sabotsy alina teo rehefa avy nandalo fampanoavana tetsy amin'ny pôle anti-corruption 67 hectares Sona Andry. Taorian'ny fanadihadiana natao ireo voarory tamin'ny fanaovana osika, kolikoly ary fanodikotonam-bolam-panjakana teny amin'ny ladoany ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024. Tompon'andraikitra ambony mpiasa ao amin'ny ladoany miisa 4 no nahiditra amponja vojomaika ny asabotsy alina lasa teo taorian'ny fandalovan'ity raharaha ity fampanoavana tetsy amin'ny PAC 67 hectares. Efa ny alakamisy tolakandro no nanao ny fanadihadiana izay voarory tamin'ity raharaha ity ny zandarmarim-pirenena sy ny sampanampanao fanadihadiana eo anivon'ny ladoany ka ny sabotsy lasa teo no natolotra ny fampanoavana izy ireo. Fantatra araka ny loharanom-baovao fa mitetina hatrany amin'ny 520 miliara ariary ny volam-panjakana voahodikotina tamin'ity raharaha ity. Ny fanaovana fanambarana osika amin'ny entana nafarana sy ny tsy fandoavam-bola tamin'ny faditseranana na fandoavana faditseranana fa tsy araka ny tokony ho izy. Teo ihany koa ny filazana anarana orinasa maromaro tsy misy akory nefa manafatra entana fa nivelany izay lazaina fa manafatra entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro toy ny menaka, labozia,
eny nisy mihitsy aza ny filazana osika fa taratasy anontana gazety no nafarana nefa dia kojakoja tokantrano toy ny vata fampangatsiahana no tao anaty kaontenera io vola be tsy tafiditra tamin'ny kitapom-bola-panjakana io fa nahodikodiny ny loharanom-baovao hatrany no nahafantarana fa voatontonona matetika tamin'ny fanadihadiana nataon'ny zandary sy ny teny anivon'ny faditseranana ary ny fampanoavana ny anarany Rajaonambola ilay mpanolontsaina ny filoha teo aloha Rajaonary Mampianina Hery miandry ny fitsarana azy amin'ny fotoam-pitsaran'ny paky manaraka eny amponja ireto tompon'andraikitra efatra mianadaty tao amin'ny ladoany teo aloha ireto. Fa nanomboka androany ny Assemblée Générale eo anivon'ny CFM izay tokony ho atao isaky ny 3 volana araky ny voalazan'ny lalàna velona eto amintsika. Fanadiny Gaëtan Andriasilavo. Araky ny voalazan'ny lalàna 2016-037 mivory manao Assemblée Générale indray mandeha isaky ny 3 volana ny CFM. Ao anatin'ny lahadinika amin'ny itindray mitoraka ity ny famitoran-keloka na ny amnistie, ny indemnisation sy ny réparation. Isan'ny atao lara-pahamena ny réparation de carrière. Antony mbola sarotra ny manome ny fanonerana raha ny fanazavana. Reny indray dia mbola sarosarotra ny manao satria no ny antony mbola tsisy petrabola. Tetibola zany natao ny fanjakana mikasika an'izy io. Manao ny investigation zahay. Manao ny enquête rehetra misy moa ireo avy amin'ny police judiciaire, avy amin'ny gendarme sy avy amin'ny police pirenena manampy anay, manompo tananay amin'ny fikarohana ny marina. Satria izy io tsara ny manamarika fa izy io dia famotsoran-keloka na fanorenana ho amin'ny fampihavana pirenena. Ny fampihavana pirenena zany mampiray atsika malagasy mba handefitra misy ny pardon famelan-keloka ao anatin'io zay vao tonga amin'ny hoe omena famotsoran-keloka na omena jerena ny resaka fanonerana. Ao anatin'ny 3 taona fotoam-piasan'ny CFM no azo atao ny fangatahana amin'ny famotsoran-keloka sy ny fanonerana. Efa misy fangatahana natao ahafahana miroso amin'izany ary efa nisy ihany koa ny décret miisa 2 navoaka ary efa natolotra ny ministèran'ny fitsarana. Fananganana ny Fonds national de solidarité sy ny Caisse nationale de réparation et d'indemnisation. Ray zany zay décret anankiray izy io. Dia ny anankiray dia mikasika ny modalité de d'indemnisation sy réparation hoe manahoana moa ny fompisopitsony tokony hanaovana fanarenana na hanaovana fanonerana. Izy daholo les ayants droit araka ny fiteny technique. Misy inona daholo ireo fandikan-dalàna na ireo zavatra nitranga le fait zay azo anaovana indemnisation na réparation. Ary voalazany ny décret zay nataonay dia hoe tsy maintsy ary voalazany lalàna koa fa tsy maintsy fait lié amin'ny événement politique. Hatreto aloha araka izany mbola miandry ny fanonerana avy amin'ny CFM ireo olona mihoatra ny arivo nanao fangatahana. Miandry ny CFM ihany koa amin'ny fampihavanana tena izy izay miainga amin'ny vérité na ny fahamarinana, ny pardon na ny famelana ary ny réconciliation na ny fampihavanana. Tontolon'ny fampianarana dia nidina ny tany fahafana ho an'ny fanadinam-panjakana CPE tamin'ity taona ity teto Antananarivo renivohitra rampitahina tamin'ny taona lasa rampitso nivoaka ny CPE 6e ho an'ny eto amin'ny Cisco Tanaville. Michel Aranarzo. 7 faingo 5 isanjato izay nitapahafana ho an'ny fanadinam-panjakana CEPE 7 izay nahitana mpiadana 7 alina teto Antananarivo renivohitra. Niena nitapahafana rampitaina tamin'ny taona 20 izay nahitana tapahafana 7 isanjato. Betsaka moa manontany ny antony ka matsika mbola tsy any amin'izay satria mbola vao aokorona analyse tsika hoe inona mety nahatonga an'izay fa fotsiny afatra ny ana ho amin'ny mpampianatra azao ny fanaovana lankely zany ho amin'ny année scolaire teo ny zavatra rehetra natao satria ny valim-panadinana dia vokatry ny ezaka natao ny tsirairay avy na ho an'ny mpampianatra zay na ho an'ny mpianatra tsisy magie zany fa ny ezaka nataonao zay no mivaly rehefa tonga ny valim-panadinana ka ny fitsarana aloha tsy misy hoe lesoka fa zay ny teninay anareo ny any amin'ny résultat zany ny any amin'ny ezaka nataon'ny tsirairay avy no mety misy lesoka na nataon'ny mpianatra na nataon'ny mpampianatra dia zay no harenina zany amin'ny taona ho avy
Amin'ny ankapobeny izy hotraraky ny tokony ho izy avokoa ny fanadinana CEPE teto Madagasikara tamin'ity taona ity. Efa mivoaka tsikelikely ihany koa ny voka-panadinana ho an'ireo fiara-padidy mpampianarana ivelany Antananarivo. Raha mpitso ho vinavinaina ho fantatra manontolo ny antontanisa amin'izany raha ny fanazavana azo teny anivo ny ministera ny fanabeaza amin'ny pirenena. Etsy ankilany, raha ny fanadinana atao dia mandina ny 200 hatramin'ny 400 isan-taona ny fahafahana mandray mpianatra hiditra kilasy fahenina eny amin'ny sekolim-panjakana. Eo amin'ny 400 eo ny toerana malalaka azo andraisana ankizy atao antididina ny 400 eo zany. Dididina izay foana isy ataona zany ny capacité d'accueil. Izay no mahatonga an'ilay izy tsy mitambarana ny délibération satria samy manana ny capacité d'accueil ny centre tsirairay avy. Miankina amin'ny fifindran'ny ankizy findra kilasy 5e dia izay toerana malalaka ao no fenona azo ampidirana ankizy. Hatreto, raha toa ka nivaly ny fanadinana CEPE teto Andrenivohitra, raha mpitso kosa no hivoaka ny valim-panadinana ho an'ny CEPE 6e. Fananomboka androany ary haritra 2 andro ny fifananana hiditra amin'ny lycée technique sy lycée technique commercial Ampefilo. Ny fampianarana teknika sy ny fampifanana arakasa izay vatsy ny farany fampandrosoana hoy ny ministra tompon'andraikitra Gaëtan Andriatsala. Nanomboka androany ny fifananana hiditra ho taonao voalohany ao amin'ny fampifanana arakasa sy ny fampianarana teknika Ampefilo ary haritra 2 andro. Ho an'ny LTA na ny lycée technique Ampefilo manokana, misy 520 ny mpiadina ka ny 200 amin'ireo no horaisina. Mpianatra efaninana amin'ny sampam-pampianarana 3, ny hôtellerie, habillement et céramique. Tsy maintsy hivoaka amin'ity herinandro ity ny voka-panadinana. Ny ankapobeny tokony 3 andro dia vita. Vao vita zany malagasy androany dia efa mitsara ny mpampianatra. Isaky ny vita zany matiera anankiray dia mitsara ny mpampianatra. Dia tretina eo amin'ny 3 andro eo dia vita ny fitsarana ny lazany rehetra. Nanomboka androany ihany koa ny fifananana ho an'ny lycée technique commercial Ampefilo hatrany. Ny vao 3e no raisina hanao fifananana, izany hoe tsy voatery anana BEPC. Manoloan'izany, tokony hovaina ny fomba fijery hoy ny tompon'andraikitra. Manana ny lanjany ary vatsy faran'ny fampandrosoana ny firenena ny fampianarana teknika. Satria ny ankizy zany aty dia efa voavolavola anana spécialité zany, voavolavola ny ankizy zany hoe raha vita ilay fianarany dia efa afaka miatsika sabatany izy. Zay zany no tombotsoa avy aty amin'ny enseignement technique. Raha jerena ny enseignement technique sy ny enseignement général dia ny enseignement général ny raha sanaty tsy mahavita fianarana ilay ankizy dia tsy afaka andeha ho aizy. Voka-panadinana azo antoka no hivoaka hoy ny ministra tompon'andraikitra, izay nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny lazahadina androany. Androany no atao ny fanadinana fidirinana taona voalohany amin'ny fampianarana teknika sy arakasa. Ka eto amin'ny lycée technique Ampefilo no anokafantsika izao sobika misy ny lazahadina. Dia mampisehoantsika ity ny valopy ny lazahadina taraza malagasy no ataontsika mbola tsy misokatra. Ka raha soantsika rehetra, sodranoantsika ho rehetra daholo ka ho tafita fanadinana. Miasa ara-potoana, miasa haingana sy ampilaminana no ilaina, hoy hatrany ny ministra, izay nanamafy ihany koa ny mahazava-dehibe ny fampianarana teknika sy ny fampifanana arakasa. Atao amin'ny sampana teknika sy arakasa no isan'ny sehatra iray tsara hamolavolana ny ankizy hanana asa tsy mianatra ela be, hanana asa araky ny nambarateo misy hôtellerie, céramique ary habillement kirakira lafiny lamba zany dia hita aby dia misy ny kirakira hazo, bois, métallique miofana anatin'ny fotoana fohifohy dia efa manana fahaiza-manao asa entina miatrika fiainana ka miantso ny ankizy mpianatra ny ray aman-dreniny mpianatra mba handefa ny zanany ho aty amin'ny fampianarana teknika sy arakasa. Entanina araka izany ireo ray aman-dreny handefa ny zanany any amin'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa. Tombony ho an'ireo mpianatra izany, tombony ho an'ny fianakaviana sy ny firenena iray manontolo.
tonga tamin'ny fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay ny atatsika mahakasika ny famatsiana rano eto Antananarivo sy ny manodidina. Eo ihany koa mahakasika ny fédération malagasy ny baolina kitra rehefa avy eo. Lame bic, maranitra, tsy mety arafesina, mateza. Bic, isanandro. Alors, quoi de neuf, mon enfant? Rafael Nadal a encore gagné. Il fait 41 degrés à Paris et 12 degrés en tir à Oh. Tu sais que les chiens peuvent détecter si tu as le paludisme en reniflant tes chaussettes. Mais comment tu sais tout ça? J'ai vu qu'on a Blue Line à la maison. Blue Line, c'est trop cool. Avec le pack Gold incluant l'internet 4G en illimité, plus 35 chaînes TV à 189 milliards seulement, le box Wi-Fi et le décodeur sont offerts. Et en ce moment, gagnez jusqu'à 5 Go de bonus, valable 24 heures sur 24 pendant 30 jours pour les offres prépayées internet. Blue Line. Geox, Puma, San Marina, Unisa, Tamaris, Guess, Minelli, JB Martin, Adidas, Fossil, Asics, New Balance et Ralph Lauren. Boutique Le Coin des Marques, un grand choix de parfums, montres, sacs et chaussures de marque. Alors, venez découvrir notre boutique Le Coin des Marques, des articles de marque pour hommes, femmes et enfants. Le Coin des Marques, à Faravouch, téléphone 033 71 848 68. We love chocolate. À vos marques, prêt, Titan. Ton smartphone 4G ultra résistant est à prix doux. Le Telma Titan est à seulement 209 000 arias jusqu'au 30 septembre. Et pour découvrir tous les accessoires compatibles à ton Telma Titan, rendez-vous en Telma Shop. Verina eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Fa nanomboka androany ny fametrahana ireo sinibendrano amin'ireo fokontany 47 eto Antananarivo sy ny manodidina vahaolana vonjomaika ihany izany. Anomboka rapitsoany koa ny fanaovana ny étude géophysique mialohan'ny anaovana forage. Yves Richard. Fokontany 47 anatin'ny faritra avaratra andrefana sy atsimina ny Antananarivo sy ny manodidina no nametrahan'ireo sinibendrano mahazaka rano hatramin'ny 2 alina litatra. Vokatry ny fiarah-miasa amin'ny ministera ny angovo, ny akoranafo sy ny rano, ary ny UNICEF. Raha vahaolana vonjomaika amin'ny amena na mesure d'urgence ihany zany. Anomboka raha mipitso ihany koa ny fanaovana ny étude géophysique, ahafantarana ny tahirin-drano ambanin'ny tany mialoha ny anaovana ny forage. Étude zany géophysique ilay resahako teo zany atao amin'io izay rahana ministera mine sy ny professeur avy any amin'ny université. De hoe inona moa le atao hoe étude géophysique, l'étude géophysique zany ahafantarana ny quantité an'le rano ao ambanin'ny tany alohan'ny anaovana hipoinçonnena le veine zany mba hipoiran'le rano de fantatra hoe zao ny quantité an'le rano ao zany de iny tonga atao injection amin'ny réseau de distribution zany avec traitement en ligne koa zany le izy. Mitoetra any ankilan'ny fizarana rano amin'ny sinibendrano toy izao. Ho an'ny faritra Atsinanana sy ny maro hafa, na vahaolana vonjomaika ihany aza ny fitsinjarana rano amin'ny alalan'ny sinibendrano. Mamaha amin'ny apahan'ny olan'ny famatsin-drano nampitaraina ny mponina ny taonany maro zany. Ho an'ny fokontany tsara honenana handray soro sy ny manodidina. Mahafampasiaranana n'olo izy satria ity zany efa amin'ny tanjotro zao ny rano tena mijaly be mihitsy maty ny pompy amin'ny tanjo fa amin'ny alina any mandeha ny pompy.
dia vao maty mpony dia avajaly be mpona dia zay na tonga nasiany jiramany ty zany. Dia tena mety tsara mihitsy le fisian'le simbendrano. Tena mety tsara mihitsy satria efa tapaka ty zao tonga dia mifindra makeny ny olona. Mifindra makeny ny olona zao satria izy rano ohatrany fotoana ohatrany rano amin'ny pompe rehetrarehetra. Ny vidiny mitovy ihany koa 10 ny eto aminay dia 10 ny erin'ny simbendrano. Vaolana maika ho an'ny amena ihany ny famatsiana rano amin'ny alalan'ny simbendrano. Saingy azo antoka ary jifaina amin'ny sarany 50 ariary isaky ny bidon 520 litatra. Toy ny amin'ny pompe fatsakana ihany ny tetikasa. Izay vokatry ny fiaraha-miasa amin'ny ministera sy ny UNICEF raha ny fanazavana trany. Fankizy miisa 57 no nanaovana kopy tao Ampasimanjeva manakara ny farany herinandro teo. Teo ihany koa ny fanamafisana ny fiarovana ny zaza sy ny fananganana fikambanana amin'ny fijerena manokana ireo manana fahasembanana gaitao Andriatsila. Zo fototra ho an'ny ankizy ny fananana kopy, izany hoe manana anarana, fantatra ny rainy sy ny reniny ary afaka miditra an-tsekoly manovo fahalalana. Ny farany herinandro teo, zaza miisa 57 no nanaovana kopy faobe tao Ampasimanjeva manakara. Hetsika niarahana tamin'ny ministeran'ny fitsarana, ny ministeran'ny fitsinjaram-pahefana, ny ministeran'ny fahasalamana ary ny ministeran'ny mponina sy ny fiainana sosialy sy ny fampivoarana ny vehivavy. Raha mahafantatra fa eto amin'ny kominan'ny Ampasimanjeva zany nanomboana anazy ary iezana ny taran'izany amin'ny komina indrindrindrindra atao anatin'ny distrikany Manakara sy Vopeny. Ka zao moa zany ataoko hoe santatra bavarano amin'ny fanatanterahana an'izany fanaovana kopy zany fa iezanay ny ankizy rehetrarehetra agnatin'ny distrikany Manakara sy Vopeny ny mba anagnany kopy sirairay satria zany kopy zany ahafahanao mianatra, ahafahanao mba ahafantarana anao identité, ahafantarana anao tsy marina ny agnarana. Ny fanindran-dalana tamin'izao hetsika izao ihany koa ny fanentanana nataon'ny taleparitry ny mponina sy ny fiainana sosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy, ho fanamafisana ny fiarovana ny zaza sy ny fananganana ny fikambanana ny vehivavy ary ny fijerena manokana ireo olona manana fahasembanana. Tanjona ny ampidirana ny rehetra any an-tsekoly. Ny tambazotra miaro ny zaza zany miezaka misaky ny ministera izay tandrify anazy mijery hoe ino ataosika mba mijery ny fotony zany ny olon'ny zaza ka raha natao zany ny fisirihana talohan'izao esika zao dia tena hita zany fa maro ny zaza tokony andeha hianatry nefa sy manana kopy ka natonga anay nivory zany hoe ino natao ka nagnentana ny ministera izay miara-miasa dia izay gn'antony tonga aminay zany hoe andasika sika hagnano kopy faobe mba hanatratrara ny tao-pianarana magnaraka zany mba mitazona raha ohatra ka 57 zany isan'ny zaza nanana kopy tamin'ny androany diasika zao da mba misy zaza 57 zany akoatra ny efa mianatra io ny zaza mba vaovao zany mba miditra mianatra. Nampiditra ireo ankizy any an-tsekoly araka izany no tanjona amin'izao hetsika izao. Zo fototra ananan'ny ankizy ihany koa ny anana kopy ndaterahana, tsy ho an'ny fianarana ihany, ho an'ny fiainana sy ny hoavy ny iray manontolo. Mbola itony hetsika amin'ny faritra maro, ahitana taha-ambony amin'ny tsy fananana kopy naterahana. Fatatsambo avy amin'ny tafika an-dranomasina miisa 30 no nitolorana mari-pakasitrahana insigne de surfacier rehefa navita 100 andro mahery teny ambonin'ny ranomasina averina amin'ny asany tafika an-dranomasina eto Madagasikara ho ny ministry ny fiarovam-pirenena. Mampiona ny Podorsa. Averina amin'ny laoniny ankehitriny ny hasiny tafika an-dranomasina malagasy raha toa ka somary natoritory izany teo aloha hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena. Ankoatra ny famatsiana fitaovana izay efa nampanatenainy filohan'ny Repoblika dia zava-dehibe ao anatin'izany ny famporisihana ireo tantsambo malagasy hahatsapa ny adidy-goavana ankin'ny ny firenena amin'izy ireo. Antony ny fanolorana mari-pakasitrahana insigne de surfacier ho an'ireo tantsambo navita 100 andro mihoatra teny ambony ranomasina. Pakasitrahana ireo tantsambontsika izay nometsika insigne vaovao izay voalohany indrindra teto Madagasikara minana atao hoe insigne de surfacier. Zany insigne de surfacier zany dia minan'ireo tatsambo izay navita mihoatra ny 100 andro eny ambony ranomasina. Misy sasany tao misy 10 andro mahery zany hoe 3 taona mahery amin'ny fiainana izy zany teny ambony ranomasina foana. Mitovy amin'ilay hoe brevet de parachutiste raha ohatra ka ireo mpilatsaka ny olonaina dia nizarana an'izany insigne de surfacier ireny koa zany ho fankasitrahana azy ireo no manamboninahitra amin'ny tafika an-dranomasina.
Apetraka ihany koa ireo paikady entina merenana amin'ny laona ny tafika an-dranomasina izay natolotry ny ministry ny fiarovam-pirenena nandritra ny famelabelan-kevitra nataony ny lalana sy paika rehetra entina manatratra ny tanjona akoatra ireo efa mijoro. Misy paikady vaovao tokoa satria fantatrareo tsara fa raha mipetraka ny zone rurale prioritaire de sécurité aty Tanety dia ny fitondram-panjakana dia nametraka ihany koa ny atao hoe zone maritime prioritaire d'intervention amin'ny morontsiraka Andrefana ny anankiray ary amin'ny morontsiraka Tsinanana ny anankiray. Ny ametrahana azy ireo dia ahafahan'ireo sambontsika zany ireo sambony tafika an-dranomasina mijery an'ireo olona izay mety manondrana fananantsika. Firenena isan'ny manana tombony eo amin'ny sehatry ny ranomasina i Madagasikara. Manana morontsiraka 905 kilometatra ary ranomasina fiandrianana manodidina ny 2 alina sy 1 hetsy sy 1 tapitrisa kilometatra tora-droa izay feno harena mila arovana isika. I Madagasikara izay isan'ny loha laharana amin'ny ady amin'ny jiolantsambo na ny piraterie aty amin'ny ilany andrefany amin'ny ranomasimbe Indiana ankehitriny. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nateny tana fiakarany hatrany vidin'ny akondro tatoato. Manodidina ny 2,000 ariary ny vidin'ny 1 kilao eny an-tsena ankehitriny. Angelo Toljanary. Voankazo hita eny an-tsena mandavataona ny akondro amin'ny ankapobeny avy any amin'ny faritra Ambatoboeny sy Mananjary ny akondro amidy eto Antananarivo. Tatoato hita ho niaratsy ny kalitaon'ny akondro ary tsy mitsaha miakatra hatrany ny vidiny izay mahatratratra ny amin'ny 2,000 ariary mahery ny vidin'ny 1 kilao eny an-tsena. Antony ny tsy fisian'ny akondro fa indrindra ny fahasarotan'ny lalana izay manimba ny kalitaon'ny akondro raha ny fanazavana. Lalana ratsy be daholo ny lalana be lavaka be. Le vokatra tsy dia hoe mihena fa ny fotoana ijanona ny fotoana andehanana zany lasa lava be dia masaka an-dalana ny entana. Dia amin'izao fotoana izao izy zao tsy dia fotoana fisiny fa mialafo izy amin'izao. Satria rinona ny andro raha vao rinona mihitsy zany dia ohatran'ny tsy manana ilay akondro any tsy dia mety vokatra tsara. Araka izany, lafo ny vidin'ny akondro ary tsy afa-po ireo mpanjifa amin'ny kalitaony. Vinavinaina hiatsara kosa ny kalitaon'ny akondro amin'ny volana Novambra ho avy izao. Vanim-potoana izay mahabetsaka azy indrindra. Tsy namaly mazava ny fanontanian'ny mpanao gazety ny hariva teo ny filohan'ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra raha nanontaniana mahakasika ny fisiana kolikoly tamin'ny fifidianana farany teo. Tsy nahenoana feo ihany koa ny filohan'ny comité de normalisation momba izany. Iona Saina. Ny vola 5 000 euro aloha tsy manana an'izany. Vola gasy ary ny karamako tsy mahatakatra an'izany. Ny azoko ambara amintsika fotsiny dia ny fifidianana dia fifandresen-dahatra. Fifandresen-dahatra mety hoe misy fotoana nanaovana mety hoe propagande. Tsy fantatro tao anatin'izay ngamba mety diso fandray ny olona. Fa amiko dia filohan'ny fédération na tena koa filohan'ny baolina kitra tsy izaho tsy malala koa izy mifidy izy tsy mifidy satria dia tao anatiny ataoko hoe secret ny vote. Izay no nambaran'ny filoha vaovao ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra ny hariva teo raha nanontaniany mpanao gazety momba ilay vola 5 000 euro voalaza fa nividianana ny safidiny ireo filohan'ny ligue régionale sasasasany ka androtsaka azy nandritra ny fifidianana izay ho filohan'ny FMF farany teo no tanterana tany Ifaty Toliara. Valim-panontaniana izay tsy nahafoana ny ayaindreo mpankafy baolina kitra tonga teny antoerana. Hatreto miandry hatrany ny rehetra ny amin'izay hotoy raharaha indrindra taorian'ny fisiana porofo maro ny elo tamin'ny tambazotra tserasera manamafy ny fisiana izay rarahana kolikoly izay. Raha nilaza ho tsy mahefany teo anivon'ny voamerany karakara iny fifidianana filohan'ny FMF iny, tsy nasian'ny filohan'ny comité de normalisation resaka na kely aza ny momba izany androany na dia nanontanian'ny mpanao gazety aza ny tenany nandritra ny fifamindram-pahefana teo aminy sy ny filohan'ny FMF vaovao. Dia izay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany sova-manitra dia veloma fotolo tompoko.
Le journal vous a été présenté par le pack Gold incluant l'internet 4G en illimité, plus 35 chaînes TV à 189 000 arrières seulement, les box Wi-Fi et le décodeur sont offerts. Blue Line. Les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an. SAV de qualité. Fini les coupures. Soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanulcianoto ni Fampalalambaovo. La 4G Batelma vous a présenté Ni Vavo.